Ho an'izay te handefa le dédicace personnalisé aminay sy Momo Manonga, de alefaso message amin'ny Momo Manonga fa maro nazonay, de efa vitavita, de miamby le vaovao. Miketrika vazo milay? Non, za tsy miketrika vazy, fa miketriky fa tsy aty an-tragno zegny. Mamoaka hira zay fa mihaino hira mihitsy, hiranao mihitsy za. Ah, d'accord, merci. Magnamboatra za fa tsy aty fa amy studio le tegna professionnel, satria magnomagna projet maventy za ho avy tsy ho ela, efa kely sisa de ho avy amizay, fa ela be nagnomagnana izy io fa tsy vao nianiany. Coucou Léo Dalbiloa. Dédicace personnalisée de zay ho an'izay tsy mahay izy io, zay sy Momo Manonga dia magnomagna surprise ho an'olo tianareo, zany hoe manoratra tononkalo ho an'le olo. Misy appel fo za, misy appel midriky. Tanora be foana kindrika zany, mbola tsy antitra e. Asa ombiagna mba mahita anao, asa ombiagna mba mahita anao amin'ny CFTH farany? Fa ela be. Manja be, merci. En fait, soranaka io tsisy maquillage fa avy nagnano microneedling za, de tsy mahazo, tsisy raha azoko atao amin'ny tarehy pendant 48 heures ankoatran'ny crème, sady za manko tsy olo tegna hoe magnano maquillage, fa koa tsy raha hoe misy occasion na sendra magnano photo, fa tsisy raha amin'ny tarehiko avy nagnano micro. Rendre mibloqué vidéo kony le hira. La Queen, on est là, les Comoriens. Coucou tous les Comoriens, nos voisins. Zanako mazo. Ia, Davi Mix zanakanao. Anao sy Rotsy tokony mampiara-peo fa milay. Mbola tsy afaka mampiara-peo amin'iza n'iza za en ce moment, raha tsy le olo prévu agnatin'ny projet ko aty andafy. Mbola tsy afaka n'iza n'iza raha tsy le olo prévu aty andafy. Oh là là. Zay mahatonga sao de gaga anareo hoe tsy namoaka hira zegny tatato, satria misy raha prépareko aty andafy. Aia amboara RDJ? Mbola agnaty valise. Mbola agnaty valise fa za mbola tsy midéfaire valise ko e. Za nandeha manko pour un jour fo Tamada, de mbola agnaty agny. Donc voilà. De ino koa question magnaraka? Traduction, la Queen, t'es très belle, on est fiers de. Ben, en fait, il faudrait m'écrire en français, comme ça je réponds en français. Nos amis les Comoriens. Coucou Penny. Voilà. Ho an'izay tsy maharaka ho za le dédicace personnalisé, en fait anareo micontacter page Momo Manonga, de mitantara aminazy hoe tantaranareo sy le olo tianao, tantaraigna résumé kely fo hoe depuis firy taogna anareo niaraka sy ny tariny, de izy mandrenao sy ny tariny, de ho amboarinay tononkalo tsara misy agnarana anareo, de igny cadeau-nareo aminazy amin'ny Saint Valentin. Cadeau tsara be le homaninay, de misy feoko, de misy feonao tompony mpanolotra e. Maro appelinaka e, maro. Pendeo tsaratsara fo fa anao no reharehan'ny Nosy Be fidy. Oh, merci. Avant de dormir, j'écoute tes chansons. Merci. Donc voilà, de toute façon, moi j'ai que ça, hein. Pour vous, j'ai que mes chansons à vous donner, j'ai rien d'autre. Zay fo raha afaka amezako anareo hiranaka, tsisy eky. Misy baka olo micompliqué raha. Misy olo antena tsy haintena aby rô, tsy haintena aby existence-ndreo, olo mbola tsary hitantena tamin'ny fiaignanantena, de nefa antena tsy tiandreo, maizigny alandreo zany, tsy mampagnino za, fa raha maizako anareo hiranakahy fo, na de tsy tianareo za, c'est pas mon problème, tsy haiko aby azovy anareo, fa izy koa hiranakahy tianareo, tsy tianareo, ça c'est tout ce que j'ai à vous donner, fa atsika tsy mipartage fiainana anareo tsy haiko za, olo tsy hainareo hiranakahy fo. Tu vois une possibilité de réorganiser un nouveau concert aux Comores? Là, pour l'instant, j'ai pas. En fait, la dernière fois, c'est eux, ce sont les organisateurs du festival qui m'avaient contacté. C'est pour ça que je suis venue aux Comores. Mais là, pour l'instant, non. On va voir vers la fin de l'année parce que là, j'attends déjà de sortir le projet qui arrive là d'ici peu de temps. Et après, on va voir la suite. Peut-être que j'irai pas que aux Comores, pas que dans l'océan Indien, mais j'irai peut-être ailleurs aussi. Alors, t'es trop belle avec une belle voix en plus. Merci. Attendez, parce que là, j'arrive pas à défiler les commentaires. Mbola tsy vita fo tononkalo izy io kony, c'est pour le 14 février, c'est pour la Saint-Valentin, fa mbola tsy endriky sa fa vita Saint-Valentin aminareo agny gera izy io, tsy endriky izy io tsy zo, fa pour la Saint-Valentin, fa zay efa nagnamboatra maro, de mbola misy koa tavela amboarigny maro en fait, fa le vitanay tsara, de mety misy olo hoe nagnadignana, mety misy olo mbola tsy au courant, de mbola libre zahay, fa ho hitanareo amin'ny Saint-Valentin izy io manko. Misy secret ze secret regny izy fô manolotra izy amin'ny vadiny, tsy ho hitantsika mihitsy, fa ze azo publiena, afaka publier en public, de ho aboakanay en public. Belle voix, merci. J'adore vos chansons et vous êtes une chanteuse humble et vous avez un cœur en or. Restez ainsi, vraiment une belle femme superbe. Merci beaucoup, Corinne. Tu viens nous voir en France? Alors là, je suis en France. Je serai à Lyon. Je serai à Lyon la semaine prochaine, le week-end prochain, c'est-à-dire le 17, samedi le 17, je serai à Lyon avec Smaven, Elidio et Azulay. Donc là, si vous voulez faire la fête, si vous voulez vous amuser le week-end prochain, ben, on sera sur Lyon, on va faire la fête. Justement, ça sera pour la Saint-Valentin, on va fêter l'amour ensemble. Mbola tena mbola tsy nisy featuring miaraka amin'ny Mad Max mihitsy zay, mbola miamby zay viavy tsara. Bisous, merci beaucoup. Alors, la dernière fois, j'étais encore à Madagascar. Je n'ai pas assisté à votre concert. Cette fois, je suis ici et j'aimerais bien que tu y retournes. Ah, d'accord. Donc voilà, est-ce que vous avez d'autres questions? Za tamin'ny RDJ nagnamboatra angofo tamin'ny Stéphane Aivanjy. Stéphane, anisan'ny salon faran'izay tiako Antananarivo izy koa fa hikarakara vatana, de Stéphane anisan'ny tegna tiako. Bon, tsy misy hafa koa tiako, fa Stéphane zegny nikarakara za tamin'ity indray mandeha ty ary anisany mahafapo tanteraka. J'espère que tu vas bien. Qu'en penses-tu la polémique en ce moment à propos de Rimka? Moi, je vais bien, merci. Après, je vois pas de quelle polémique tu parles sur Rimka. Je sais pas quelle polémique. Je suis pas au courant. Ah, mbola miamby Fitness Paris. J'ai pas prévu de chanter avec Paris. Manjakindry. Merci. Soranaka défoncé za baka nagnano micro needling. Misy olo magnontany za karakory za taloha misy bouton et les taches là misora, de karakory nataoko nanadoso izy, magnano microneedling de afaka, tsy maintsy afaka. Tsisy maquillage amisorako si za nagnano eyeliner hely rehefa tsy mahazo magnano maquillage izy koa magnano microneedling, mila sora naturel. Ino koa question magnaraka? Karaha coucou fofena aia magira malao. Tu parles en français pour que tout le monde comprenne? Oui, justement, en fait, je mélange. Si vous voulez, en fait, je devrais m'exprimer uniquement en français sur tous mes réseaux. Mais le truc, c'est que je suis trop habituée à parler malgache. Et puis, je parle pas parfaitement le français. Du coup, je mélange. J'essaye de. Parce qu'il y a beaucoup de gens qui parlent pas français aussi dans mon pays. Et après, ben, pour tous ceux. Après, moi, je dirais généralement à Madagascar, on comprend quand même la langue française vu que c'est notre deuxième langue. Parce que nous, à Madagascar, à l'école, tous les cours sont en français. Sauf malagasy. Mais tous les cours sont en français. Donc, c'est notre deuxième langue, on va dire. Moi, j'essaye de parler français. En fait, c'est pour que plus de gens me comprennent. Et quand vous me voyez parler en malgache, c'est parce que les commentaires sont en malgache. Du coup, je réponds par rapport à ce qu'on me. Regardez, là, je regarde. Parce que là, j'ai manqué des choses. Donc, n'hésitez pas si vous voulez me poser des questions. Mety ve ianao raha mba miaraka manao fititsika aia manager? J'ai plein d'appels, hein. Manager à Marseille. Izy mipetraka Marseille. Featuringnao niaraka amin'ny Kiki iny tena tianao sa Rimka? Samy tiako, tsisy mitovy izy regny, tsisy mitovy, samy tiako, irako tiako. Satria raha tsy tiako izy de tsy naboakako. Samy tiako fa izy tsy mitovy. Zay featuringko jiaby samby tiako. De karahan'zegny. Pourquoi ne pas faire Goulam? Il utilise plus du français que du comorien dans ses chansons, ce qui fait qu'il est aimé dans plusieurs pays francophones. Je pense qu'avec toi, c'est compliqué avec le malgache. On a l'impression que tu chantes uniquement pour nos amis malgaches. Peux-tu changer? Oui, ça c'était moi, on va dire, jusqu'en 2023. Jusqu'en 2023, j'étais comme ça. Mais depuis octobre 2023, j'ai arrêté les chansons malgaches. C'est pour ça que j'ai arrêté de sortir des chansons malgaches. Là, uniquement, je vais chanter qu'en français. Et ça arrive très bientôt, vous verrez. Je n'ai plus le choix. Là, je dois voir plus grand, on va dire. Donc, j'espère que vous allez aimer. Mais j'ai arrêté tout ça. Voilà. Anao io ma manambady? Ya, manambady za, misy peritra. Manambady. Mbola tsy marié zay fa manambady. Ça fait beaucoup parler le fait que quand il chante en live, ce n'est pas pareil que celui en studio. Oui, parce qu'en studio, c'est travaillé. En studio, en fait, quand on chante en studio, on travaille beaucoup les voix. Après, en live, ou tu branches ce qu'il faut pour que ça sonne pareil qu'en studio, ou alors tu mets rien, tu joues et ça fait du naturel, quoi. Et c'est pas tout le monde qui peut chanter pareil qu'en studio. T'es belle, aiza mamanao izy io tiako, aiza mamanao izy io tiako izy igny. Anao tokony magnano feat ndraiky Hiro. Andraso kely tavela dia ho hitanao izy. Kely tavela. Mamako Nosy Be dia mety ho avy aty izy, tsy haiko. Tsy koa izy avy na tsy avy, tsy haiko fa mety ho avy aty izy. Izy manko tsy dia tia andafy, tsy dia tia en France zegny, tsy haiko andafy hafa fa izy tsy tia en France fa izy nandeha taty dia tsy tamana. Tsy tamana aby izy tamin'izy tao France taty fa izy zao tsy haiko, mety ho avy mety tsy ho avy, tsy haiko. Mandeha mizaha zafy ny fodiany aty. Alefa mba mitsangina kely hoe azafady e, tourne toi mba nijerevako paozinao. En fait, je suis juste je suis en, bah, c'est juste une chemise, un pantalon. Attendez. T'es vraiment belle, machallah. Merci. Je suis comorien, je te suis depuis Nice. Oh, merci. Zany amanjanandry lay tiako. Tiako be le fahatsorandry. Merci. Aiza sarinà? Sarinao alefako aminao reny Gina e. Za mbola andeha angala lia à l'école. Za angala lia à l'école. J'ai tout le temps des appels, c'est incroyable. Za andeha angala lia à l'école, bôkô andeha docteur, andeha l'hôpital, dia zay bôka l'hôpital, mandeha pharmacie, mody, dia zay za vao mandefa sarinao. Tokony manao fety miaraka amin'ny Basta. Za vao teo niteny hoe mbola tsy mahazo magnano fety amin'iza n'iza ho za raha tsy olo andafy aty pour l'instant. Karahan'izay. T'es trop mignonne, surtout ta voix. Merci. Nous, on veut un feat avec Zoubs Mars. Peut-être plus tard. Mba asehoy eto amizay raha miseho zao fa ela loatra. Tsy matiny za. Izy koa nihaino olo maro. Hatsarana mitete. Tonga dia clip daholo ve ny hira avoakan-dry manaraka? Non. En fait maromaro le hira dia tsy afaka clipena satria aty andafy manao clip les professionnels ireny lafo be, tena lafo be. Dia tsy afaka clipeko izy jiaby fa fidina hoe iza clipena dia iza tsy clipena. Dia karahan'izay, za tsisy vôla. Ry Vamba tea olo baka Tuléar bien sûr fa magnino tsy ho tia olo baka Tuléar za tia olo jiaby. Za tia olo jiaby izy koa tsy olo hoe nagnano za raha tsy manjary de za mangala coin naka fa za tsy miady juste za mangala coin fa ah inona le mahatsara vatana mamako za nangala vatana mamako fa juste hoe za lava mamako fohy. Incroyable. Tout le temps des appels. Tu nous as dupé la dernière fois en faisant croire que tu voulais montrer ton homme. Oui, c'était pour attirer du monde. Parce qu'on devait parler d'un truc avec Momo. Je suis désolée. Non, mais c'était pour plaisanter. En fait, il veut pas que je l'affiche. Il veut vivre dans la discrétion. Il est très mature. Il est très mature. Malgré son jeune âge. Tiako be mahita anao. Merci. Ambarao anay vadinao fa tianay ho hita. Efa nitsangana ny fikambanana artiste eto amintsika Nosy Be eto amin'ny MP rendez-vous. Ouais, je sais pas. Bon, je vais vous laisser parce que zanako fa ho rava, je dois la récupérer.